ny tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Fandaharana atolotry ny radio teny fiainana miaraka amin'ny fikambanana hira sy filazantsara. Fitarian-kevitra ho amin'ny fandiniana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara ao fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Solika fitaiza ho fiarabana tao mbaovao tao ampinaritra ho anao, zay no omeny ny tomponao o henoy raiso izao. Andriamanitra miseho. Andriamanitra miseho, fifaliana santatra arinjaina fonatreo ahiahy mitsahatra. Andriamanitra miseho, tonga ilaina rasana voafafateo sentorsitoreo fahoriana lasana. Atrakao ny lohanareo, mite hafatanana Jesosy tompono jereo, manome fiadanana androso ankao anitra misokatra wasihoanao zao anio izao dia fiainana sambatra. Oheno izao feony yadanana. Tianangina ireo feo ny tambona Andriamanitra lay fitiavan'ny jiro indro tonga izy izao velona ny
manao hoe fiadanana oheno izao feo miantso anao manao hoe fiadanana. Fa voasoratra hoe amin'ny anaran'ny tompo ny olona izay mandeha amin'ny maizina dia mahita mazava lehibe izay mitoetra amin'ny tany aloko ny fahafatesana no hiposahany ny mazava. Hamaroinao ity firenena ity ary ampitomboinao ny hafaliny. Mifaly eo anatrehanao izy tahaka ny hafaliny amin'ny fararano ary tahaka ny fifalian'ny olona raha mizara babo. Fa ny bao fitondran'entany sy ny tsorakazon'ny kapohanany lamosiny izay tsorakazon'ny mpampiasa azy dia tapahinao tahaka ny tamin'ny andro namelezana ny Midianina. Fa zaza no teraka ho antsika, zazalahy no omena antsika, ary ny fanapahana dia eo antsorony, ary ny anarany atao hoe Mahagaga, Mpanolotsaina, Andriamanitra mahery, Rainy mandrakizay, Andrian'ny fiadanana. Isaia 9:1-3 sy ny 5. Misia mazava. Misi mazava. Aoka hisy ny mazava, teny somahafinaritra, voadidina Andriamanitra, midina avy any an-danitra, hampamery hanitra sy hanenika tontolo, hahatratra ny daholo ka ny alina hisava. Aoka hisy ny mazava, teny mahagagy indrindra, tsy mitady indrahindra, fa mijoala tsy mifindra, mba hanorina handrindra fiadanana eto an-tany, haravona sesilany, dia manda tsy horava. Aoka hisy ny mazava, teny ho vita mibentinteny, teny ho reombieny, ho dradraina lavareny, eny rehetrarehetra heny, tsy ho fefena na ho verana, fa hiaka hanerana, hampamirana ny tava. Aoka hisy ny mazava, aoka hisy hatrany, aoka hisy tsy ho lany, hanazava ity tany, feno haizina mavany, hampamiratra fiainana, hampangina fitarainana, hampifaly lalandava. Aoka hisy ny mazava, voninahitra hiposaka, fahasoavana hirotsaka, fitahipana hitosaka, ahamando hahaotsaka, ireo hevitra nariry, ka ny aina vao hitsiry, sy hanjoy andro lava. Aoka hisy ny mazava, teny fony fahagola, tsy manao angolangola, tsy vidina ambola,
tsy halazona ho tola fa nomena hatry ny ela dia Jesosy Manuela ho de rain'ny fo sy vava ko amin'izany satria efa no amarinina tamin'ny finoana isika dia aoka isika hanana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika tamin'ny alalan'ny koa nefa nahazo antsika fanatonana amin'ny finoana ho amin'izao fahasoavana hitoerantsika izao ka dia aoka isika hifaly amin'ny fanantenana ny voninahitr'Andriamanitra ary ny fanantenana dia tsy mba mampahamenatra satria ny fanahy masina izay nomena antsika no nentin'Andriamanitra nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ho amam-potsika. Romanina 5:12 andiny voalohany hatramin'ny 2 sy ny andininy 5. Ny fanantenana. Delight of the word. Be light on the world. Be light in the sky. Be light of the world. Light of life. For the word, be light in the darkness, be light in the poorness, be light in the sadness. Oh, light of life, light of the world. Be light, not the sun. Be light, not the moon. Be light, Jesus' Son. You the light for the world. Be light, always shining. Be light, everlasting. Be light from the heaven, the divine light, light all the world. Jesus, King of life, help us in your strife and strengthen our faith, our hope, and deliver us from death. Oh, you're the head, Jesus, come to save.
Jesus from the grave. Jesus, you're the Savior, shine your light, shine forever. Jesus, King of life, help us in your strife and strengthen our faith, hope, and deliver us from death. You're the head, Jesus, can you save? Jesus from the grave. Jesus, you're the Savior, shine on us, shine forever. Ny fanantenana. Tsy maty sy akory na lasa nariry lay fanantenana na fafitaloha, fa nampiorom-paka ary koa nampitsiry reo aingam-panahy sy afitampo. Tsy maty sy akory na mety hosiana lay fanantenana nampientana fo. Tsy maty tokoa na mety mangina fa feo volamena tsy levony lo. Tsy maty na koa navalo ny andro lay jiro mitsilo ny lalakombana, mitoma rataratra toy ny masoandro. Tsy inona izany fa fanantenana. Tsy maty satria tsy afo milolo midona ampirehitra kanjo mandalo, fa afo soronina voakolokolo mihotrika lalina tsy mba mivalo. Fa ny vadibadika tsy tolalaina, ny ratsy sy tsara nametra safidy. To andro ririnina saro-dazaina, tsy fantatra marina iza no andidy. Nanesy fiafy tsy roa amantany, ny onja tafiotra masika fiseho. Ka loza sahato namely aoka izany, ny kikiny aina ho tapitra teo. Tomany ny johy fisento ny trotra, toloko taraina tsy azo no tanana. Fa nangiry firy navesatra loatra, to rano Maria tsy haino sakanana. Dioringana foana tsy hita ambara, reo ezaka maro fikasana tao. Dia mora hivalona tsy ho tantara, ko ny fahafatesana no halao. Raha maso mijery dia mety hankivy, raha sofo mandre sady haingatra koa. Fa mafy fidona mampirivirivy ny zavaniseho nihoatra ny loha. Kanefa tsy resy tsy maty tsy akory, lay fanantenana natao hitokina. Mibitsika trany tsy mety matory, miasa tsy miato mandresy ankivina.
Kuna firifiry ny zavanihaja tsy maty vonoina fa velona trany. Lay fanantenana tsy tola ny ratra, tsy maty sekory fa mbola ao ihany. Ny adina anjohy tsy zaka ny haina dia tsy nampiova lay tokotanaty. Ny fanantenana raha toka sedraina vao mainka mihombo tsy mety ho faty. Tsy maty tokoa ny fanantenana, tsy maty satria nomeny ny fanahy. Dia hery tsy toha mahery mitana mandevina tahotra sy ahiahy. Na zovy na zovy, na oviana na oviana, na ino kidona na ino kanjo. Ny fanantenana tsy azo ariana, ny tsy manana azy no tena ho voa. Ko fanantenana no arangaranga, hananga ny indray tontolo efa rava. Hitraka ny lavo, ho feno ny banga, ho tapaka treho ny haizina lava. Ry fanantenana ry fanantenana, vohankim-panahy tsy azo vidiana. Tohano e ny aina ny tany malama, ho tody ny tanjona ela ny irina. Indro velona indray reo antema fahizay, niderany ilay tsito ray be fititoko. Koa dia hira vaovao no asandratratr'izao, ho an'ilay mpamonjy ty velona dory. Mati sanatri na ulevo na eti ireo kanto hatrizay zava-tso mandrakizay tsy azo hampanginina fefanoa masinina ireo hirandanitra mafinaritra. Veloneny velona velona hamelona, fifaliana lehibe zay manakoako hoe. Feno vonina hitra, fifaliana haritra, reo antema hatrizay velona indray. Mipitsika ao ampo, feo manga tena soa, feo avy any andanitra, feo nandry amanitra. Mampitsahatra toreo, tebiteby foana teo, feo tsy manao paharo, masina sito. Derao izao, derao ny tomponao, Kristy lay mpanavotra, tamin'ora sarotra. Derao izao, amikira vaovao, lay mpamonjy tena ty velona dory. Derao izao, derao ny tomponao, Kristy lay mpanavotra, tamin'ora sarotra. Derao izao, amikira vaovao, lay mpamonjy tena ty velona dory.
ampoanao ny fahasoavako. Raha tojo setrasetra ka mahatsiaro fa voafetra ny herikely ao anaty, tsy mahazaka na matanty topatopa ampisedrana, tsy voafefy tsy voatana, fa manesy toatadio mifiopioka miriorio, izao ny teno anao ry havako, ampo anao ny fahasoavako. Ampo anao ny fahasoavako, teny tsotra tsy atakalo, mampizoro tsy himalo, mampahery mampandresy amin'ny ady mifanesy, mila tsy ahazona miaina, tena mampiferin'aina, nefa ady tsy ampiko, fa ny hery nitito izay tsy miova tsy mihena, tanterahy ny tokoa ao anaty fahalemena. Ho amin'izany dia meteza, matoky sy mahereza, aza mba mamoy fo, mifahara mijoro, miskina mandro soa. Ny finoana no hazony, dia hilamaka hitony ny alondrano lonilony, tsy hisandatra ao ambony, fa tsy hisy ore intsony. Maro ny haika sy fanamby, tsy nisy antra tambitamby, izay naningotra ny aina, na havelo na taraina, fa finoana no sedraina, nefa toky nonomena, ka inona sy ekena, fa namafy no nahazo, sanatria ray hazoazo, fa mahery ilay mitana ao anaty fitsapana. Eny izy no miahy, aina tena fofanahy, mampangina mahasiny ireo tafiotra tsy zoviana, ka hivarana ihany ny ady mafy sesilany, kotakotaka tomany, tebiteby aok'izany. Ko ataovy ho toky indrindra, fa ny tompo no mandrindra fiadana na hasoa, fa tsy loza hahavo izay olony tokoa. Fa tsy misy izay ariny, nizaniza novidiny tamindrany sarobidy, fa izy masina mandidy amin'ny hery nitsitoha, teny soa tsy miroa. Toky omeno anao ry havako, ampo anao ny fahasoavako. Fa hoy ny tompo, nahoana no miteny ianao ry Jakoba o, ary milaza ianao ry Israely o, hoe miafina tsy hitan'i Jehova ny lalako, ary mielona tsy hitan'Andriamanitro ny rariny tokony ho ahy. Tsy fantatrao va, tsy efa renao va, fa Andriamanitra mandrak'izay Jehova, izay namorona ny faran'ny tany. Tsy mba mety ho reraka na sasatra izy, tsy takatry ny saina ny fahalalany. Mampatanjaka ny reraka izy, ary izay kely hery dia omeny hery be. Na dia ny tanora fanahy aza dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafintohina mafy. Fa izay miandry an' Jehova dia mandroso hery kosa, elatra no hiakarany tahaka ny voromahery. Hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Ary satria nahazo mamaim-poana avy amin'ny tompo izaho sy ianao, dia metrany adidiny hoe manomeza mamaim-poana. Andafy ny avoana, andeha ambarao. Andafy avona, ambarao andeha ambarao, sy lazao ny
vaovao mahafaly Jesosy velona andafiny avona ambarao andeha ambarao silazao ny vaovao mahafaly Jesosy velona lazao ao Jerusalem Judea Samary lay avy tao Betlehem Jesosy ilay Mesia andafiny avona ambarao andeha ambarao silazao ny vaovao mahafaly Jesosy velona andeha hankalaza litany lanitra ny tompo manandaza andria manitra andafiny avona ambarao andeha ambarao silazao ny vaovao mahafaly Jesosy velona antsoina avoko hihiratsy sy fetra ilay mpanjaka soa ambarao andafiny avona ambarao andeha ambarao silazao ny vaovao mahafaly Jesosy velona ny olona rehetra antsoina avoko hihiratsy sy fetra ilay mpanjaka soa andafiny avona ambarao andeha ambarao silazao ny vaovao mahafaly Jesosy velona ambarao sady lazao ny vaovao zay fantatrao ambarao sady lazao Jesosy velona ambarao sady lazao ny vaovao zay fantatrao ambarao sady lazao Jesosy velona Jesosy velona Jesosy velona ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lay masin'Andriamanitra mandrakizay amen. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny radio teny fiainana miaraka amin'ny fikambanana hira sy filazantsara.
fitarian-kevitra ho amin'ny fandiniana ny soratra masina isan'andro fa tsy menatra ny filazantsara ao fa herin'andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany ny tenin'andriamanitra solika fitaiza